Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Izy izao nefa mba nanana vision anatiny ao atsangano ny tanany. Izy izao mba atsangano tsara ny tanany izay efa nanana vision. Avereno zao Jesosy ah. Tsy maintsy tanteraka ny vision-ko reto. Tsy maintsy tanteraka ny vision-ko reto. Tsy tanteraka ny vision-ko reto. Ataovy amen mafy zany. Amen. Ny fanontaniana mipetraka fotsiny androany dia ny hoe ahoana ny hahatanteraka ny Vision. Vision. Ahoana ny hanafainganana azy. Samoela faharoa toko fahatelo. Samoela faharoa toko fahatelo. Samoela faharoa toko fahatelo. Mampahery anareo aty amin'ny Trois frères ho avy ihany ary efa avy eo. Efa avy any Ankarobato aho teo dia avy eo aty Bypass dia avy eo handalo any amin'ny Trois frères. Ah, Samoela faharoa toko fahatelo andininy fahasivy amby telopolo. Samoela faharoa toko fahatelo andininy fahasivy amby telopolo manao hoe ary tsy mbola manan-kery loatra aho izao na dia efa mpanjaka efa voahosotra ary na dia inona hono ary ireo zanak'i Jeroia ireo dia mahery sata loatra amiko. Jehovah anie hamaly izay nanao izao ratsy izao araka ny ratsy nataony. Averiko. Ary tsy mbola manan-kery loatra aho izao. Ahoana hoe? Na dia mpanjaka efa voahosotra aza. Ary ireo zanak'i Jeroia ireo dia mahery sata loatra amiko. Jehovah anie hamaly izay nanao izao ratsy izao. Hmm. Jehovah anie hamaly izao nanao izao ratsy izao araka ny ratsy nataony. Haleloia. Haleloia. Mpianatra androany ny rariko dia mba tsy hivezivezy, indrindra indrindra ny ankizy. Ny ankizy tsy mivezivezy a, tsy mivoaka miditra. Raha manan-janaka ianao eo akaikinao dia aza avela hivoaka miditra ny zanakao. Satria fantatro fa mahatonga an'ireny zaza ireny mivoaka miditra tsy hoe poritra te hipipi. Fa efa nisy fotoana teo nandehanana mipipi, efa vao niditra teto dia efa nandeha mipipi. Dia alohan'ny toriteny efa nandeha naninona? Dia efa mipipi ihany koa ny ankizy, ny dikan'izay tsisy zaza poriporitra ho azy izany fa aleo zarina ny zazakely tena ho eo akaikinareo dia mba hianatra hihaino toriteny fa tsy hianatra hilalao any an-tokotany. Raha misy zaza any amin'ny terrain any milalao na any ambadibadiky ny tomobile ny sécurité rehetra ampidiro aty am-piangonana ireny zaza ireny mba tsy ho ampiasain'ny devoly hikiky tomobile any ambadika any izany aleo mitsofoka eto daholo. Teboka voalohany izay ho resahako eto androany dia handray hery isika satria mila hery ianao androany. Mila hery isika androany. Ny efa naverimberiko ombeny ombeny fa itsika rehetrarehetra ireto an dia nateraka hiady. Ny olona vao teraka ka mandra-pahafatiny, vao teraka dia mandra-pahafatiny dia nateraka hiady. Fa ny mahafinaritra ihany koa vaovao mahafaly ny resahako aminao. Ianao nateraka hiady fa nateraka handresy ihany koa ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy olona tsy manatrika ady izany ry havana. Miady daholo ny olona rehetrarehetra eto ambonin'ny tany. Ny Palestinianina miady amin'inona? Israelianina. Ary ny Israelianina miady amin'ny Palestinianina. Ny kandida anakifolo miady amin'iza? I Andry Rajoelina ary i Andry Rajoelina mifaninana amin'izy ireo. Ny gendarme miady amin'ny mpitolona miaraka amin'izy fololahy. Aleloia. Aleloia. Miady, samy manana ny adiny, samy manana ny adiny. Fa miady izao tontolo izao. Misy olona any amin'ny hopitaly any miady amin'inona? Aretina ary misy miady amin'ny fahafatesana. Samy manana ny adiny. Misy bevoka efa hiteraka any miady amin'ny fiterahana. Misy olona miady amin'ny bankiny, ny sasany miady amin'ny taniny, ny sasany miady fa hiatrika examen. Ho tafita ihany amin'ny examen sa tsy ho tafita, izay ny ady lalovany. Sasany miady manao finition ana trano fa miady daholo ny anarany. Sasany miady amin'ny tsy fandehanan'ny tsena fa ny fantatra dia izao, miady daholo ny olona ary ao anaty ady daholo ny olona. Mampiavaka ny zanak'Andriamanitra androany, tsy miady irery ianao. Misy Andriamanitra miaraka aminao. Misy Andriamanitra miaraka aminao. Misy Andriamanitra miaraka aminao. Ataovy aleloia! Tsy miady irery ianao. Samy manana ny adiny. Ny sasany miady amin'ny écolage, sasany miady amin'ny fandoavana vola amin'ny banky, sasany miady any am-ponja, mitady ny fomba hivoahana any am-ponja, sasany miady amin'ny vadiny, sasany miady amin'ny rafivaviny, sasany miady amin'ny hanin-kohanina, fa ny fantatra samy maninona daholo. Miady. Iza aminareo ireo izao no tsy manatrika ady atsangano eo ny tanana? Manatrika daholo. Manatrika daholo. Sasany manatrika ady amin'ny zanany. Manana olana any amin'ny zanany. Samy manana ny adiny. Samy manana ny adiny. Ampiavaka anao androany. Hisy hosotra hiaraka aminao hiala eto. Hisy hosotra hiaraka aminao hiala eto. Hisy hosotra hiaraka aminao hiala eto ianao androany. Fa tsy maintsy miatrika ady. Raha mbola velon'aina ianao dia tsy maintsy miatrika ady. Olona anankiray ihany no tsy manatrika ady eto ambonin'ny tany, dia ny olona maty. Ny olona inona no tsy manatrika ady hoe? Ny olona maty. Fa raha vao manomboka teraka ianao, averimberiko ombeny ombeny izany. Vao manomboka teraka ianao, hatrany anaty vohoka ianao, hatrany am-bohoky ny ray aman-dreninao ianao, dia tsy velona ianao ary tsy tonga eto ambonin'ny tany ianao raha tsy miady ianao ao anatin'ny kibo ao, hoe ahoana no hivoahako ato anatin'ny kibon'ny mama. Tsy tafavoaka ao ianao raha tsy miady hivoaka ao. Itsika rehetra rehetra eto matoa velon'aina ohatr'izao, efa nanatrika an'izany ady tany an-kibon'ny ray aman-dreny izany daholo. Misy zazakely maty any anaty kibo. Misy zazakely tsy tafavoaka ao anatin'ny kibon'ny reniny. Misy zazakely tsy maintsy didiana satria tsy manana hery hahatafavoaka azy eo. Misaotra an'Andriamanitra fa ny ankamaroantsika ireto tafavoaka velona ihany avy tao. Io ianao mbola tonga teo io. Ataovy aleloia mafy izany. Haleloia. Efa mamerimberina an'izany foana eto. Efa tsy haiko impiry aho niteny an'izany. Izany no mahatonga ny zazakely vao teraka dia mitomany. Satria fantatry ny zazakely fa vao tonga eto ambonin'ny tany izy dia hanatrika inona? Ady. Zany no mahatonga azy, tsy misy zazakely mimeme izany mihitsy vao teraka. Hoe Aleloia! Raha mahita zazakely mimeme ianao vao teraka, atoseho miverina. Tsy sérieux io, tsy tsy possible io hiatrika fiainana. Fa ny zazakely rehetra ny itovizany vao teraka dia maninona? Mitomany izy. Nareo renim-pianakaviana ireo, iza ny renim-pianakaviana tonga eto? Hitanareo? Fa io zaza kely io tsy omenareo nono raha tsy maninona. Tomany. Misy fotoana ihany ianao mba manome nono azy ara-dalàna, fa amin'ny ankapobeany tsy maintsy maninona? Tomany. Dia hozy ny olona omeo inona? Nono. Na ny nono ary tsy azo raha tsy mitomany. Aleloia. Miady izy vao mahazo inona? Nono. Vao mahazo nono. Zany ny fiainana, manomboka kely ianao dia efa miady. Ary na mbola tsy ampy saina ary ianao tamin'izany dia fantatrao hoe tsy omenao io, tsy omen'io ramatoa io nono aho raha tsy maninona? Tomany. Dia ny tomaniny ianao no ampiasainao mba hazahoana nono. Zany ny zazakely. Mitomany ianao vao mahazo rano. Miady, manomboka zazakely ianao dia miady. Rehefa classe de CM, septième ianao dia miady mba hahazo CPE. Classe de troisième ianao miady mba hahazo BEPC. Terminale ianao miady mba hahazo inona? Bac. Misy aminareo izao tanora kely, tsy miady amin'ny fiainana izany nareo hoe hiady amina hofantrano. Misy tanora eto tsy miady amin'ny hoe hoe mba omeko hanina mama, tsy miady amin'izany fa miady amin'ny hoe ahoana ny azahoako bac. Ahoana ny azahoako bac. Samy manana ny adiny. Fa ny fantatra dia maninona daholo ny olona rehetra? Miady. Mampahery anao aho. Tsy miady irery ianao. Tsy miady Amen. irery ianao. Tsy miady irery ianao. Amen Jesosy. Tiako ny manindry an'izany. Zao mantsy ny an. Tena nivangian'ny Tompo mihitsy aho, vangian'ny Fanahy Masina hoe, tsindrio foana amin'ireo olona ireo fa manatrika ady izy. Ary tsy maintsy mandalo ady izy mandra-piala ny fofonainy. Saika hametraka fanontaniana aho. Iza aminareo ireo no te hijanona amin'izao fiainanao izao ka tsy te hisondrotra intsony, fa hoe izao dia efa ampy fa tsy mila misondrotra intsony, atsangano eo ny tanana. Iza aminareo ireo ny rainy mba maniry te hiakatrakatra ny fiainany ary mbola te hiakatrakatra hatrany ny fiainany? Ataovy amen, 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 amen. Amen, amen. Ataovy aleloia, aleloia, aleloia. Aleloia, aleloia, aleloia. Henonareo ry havana. Tehaka mafy. Ampafantatra anareo mahasarobidy aho androany. Mahasarobidy ny fanatrehana an'itony fotoam-bavaka itony. Mahasarobidy an'ilay hoe mandeha mivavaka aty am-piangonana. Fa tena ilainao ny mandeha mivavaka aty am-piangonana. Ilainao satria aty ianao no mandray hery. Amen. Ny itony fiangonana itony no andraisanao hery afahanao miatrika ady. No afahanao mandray hery anatrika ady. Ato ianao no mandray toriteny. Dia rehefa avy mandray toriteny ianao, dia henonao miakatrakatra indray ny finoanao. Henonao mihamitombo indray ny finoanao. Ato ianao no mifandray amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka. Rehefa avy mivavaka iny ianao, feno ny Fanahy Masina, henonao miakatrakatra indray ny finoanao. Miakatrakatra indray ny finoanao. Aleloia! Aleloia! Fa mila hery ianao. Eto amin'ity tantara ity, Dia tantara miresaka ny tantaran'i Davida mpanjaka. Tantaran'iza hoe azafady? Davida mpanjaka. Tantaran'i Davida mpanjaka. Izay efa nosorana, nosorana ho mpanjaka. Kanefa na dia efa voahosotra ary Davida, Na dia efa voahosotra aza Davida, dia niaiky izy fa kely ny hery ao anatiny. Vakiko indray mandeha, andininy faha-39. Ary tsy mbola manan-kery loatra aho izao. Ahoana hoy izy? Tsy mbola manan-kery loatra aho izao. Na dia mpanjaka efa voahosotra aza. Na dia mpanjaka efa voahosotra aza. Ary ireo zanak'i Zeroia ireo dia mahery sata loatra amiko. Jehovah anie hamaly azy, izay nanao izay nanao izay ratsy izao araka ny ratsy nataony. Davida dia nosorana ho mpanjaka, ary izy efa voahosotra iny, dia nahatsiaro izy eto manao hoe, Na dia efa voahosotra ho mpanjaka ary aho, dia tsy mbola manan-kery loatra. Tsy mbola manan-kery loatra. Izany hoe efa nandray an'ilay hosotra izy. Nandray an'ilay teny fikasana izy. Nandray an'ilay faminaniana izy. Ianao ry Davida dia ho lasa mpanjaka. Ianao dia hosorana ho mpanjaka. Ianao no mpanjakan'i Israely manomboka androany. Ianao no mpanjaka lehibe manomboka androany. Voaray an'ilay hosotra. Voaray an'ilay hosotra. Fa eto izy dia milaza fa na voaray any ary ilay hosotra maha mpanjaka dia tsy manana inona izy? Tsy manana hery. Inona ny problème amin'ny mpino? Henoy tsara izao lazaiko izao. Maro amintsika no efa voahosotra. Toriteny tao anatin'ny tapa-bolana, roatokom-bolana milaza fa hahazo trano ianao. Ary efa misy vision anatinao fa hahazo an'izany ianao. Amen. Efa niraisinao izany hosotra izany, ataovy aleloia. Aleloia. Efa noraisinao izany hosotra izany. Amen. Efa nisy hosotra navoakan'Andriamanitra ho anao eto. Ry tanora, fa ianao ho lasa PDG, Amen, amen. ianao ho lasa olona ambony. Amen. Efa nisy hosotra noraisinao teto. Tao, raha nahatadidy ny toriteny teto ianao, tao anatin'ny tapa-bolana, roatokom-bolana, fa ho anao tanora izay efa tokony hanambady, fa mbola voasakana ny fanambadiana, dia efa nisy hosotra noraisinao, fa ho vita mariazy ianao, ho vita mariazy ianao, hanambady ianao, ataovy aleloia. Amen. Misy hosotra efa noraisin'ireo izay mbola tsy niteraka, efa notenenina taminy fa hiteraka izy, hiteraka izy, hahazo zaza izy. Hisy misy hosotry ny million, hosotry ny milliard efa nolazaina taminao fa ho tonga aminao, ho tanteraka aminao, ho tanteraka aminao, ho tanteraka aminao. Nisy Tehaka hosotry mafy. efa noraisinao, efa noraisinao le hosotry. Hosotry ny fahatafitana. Hosotry ny fahazahoana fiara. Amen. Hosotry ny fisondrotana. Amen. Hosotry ny fahitam-pitia. Amen. Efa nisy hosotra nozaraina teto hoe misy tanora eto ho lasa minisitra, Amen. ho lasa olona ambony, Amen, amen, amen. hanana ny maha izy azy. Ataovy aleloia. Alléluia. Le hosotra efa voaray. Tenenina eo anilanao le hosotra efa voaray. Le hosotra efa voaray. Fa inona no tsisy hozy izy Davida? Hery. Ilay heriny tsy ananana. Ilay heriny tsy ananana. Androany ianao, omena hery ianao. Izany hery izany no hanosika anao. Izany hery izany no hanosika anao. Izany hery izany no hanosika anao. Hahatongavanao amin'ny destination. Hahatongavanao amin'ny destinée anao. Hahatongavanao amin'ny anjara voatendrinao. Hahatongavanao amin'ny vision anao. Izany hosotra izany dia ho raisinao. Ho tanteraka aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Ataovy amen mafy izany. Amen. Alléluia. Misy olona efa voahosotra. Misy olona efa voahosotra. Fa tsisy inona? Tsisy hery. Tsisy hery. Ary ny ankamaroantsika tratran'izany. Maninona pasitera no efa voaraiako le teny fikasana tamin'le tsika nivavaka tamin'iny mihitsy tena efa hoe misaotra Jesosy a, efa raisiko a, efa raisiko a. Niraisiko le izy, niraisiko le hosotra. Ny tamin'iny ny foko nidobodoboka be mihitsy, ny tanako nihetsiketsika be mihitsy nandray an'le izy. Voaray anao le hosotra. Fa lay hery no mbola tsy anananao. Rahalahy sy anabavy, izany no amporosihako antsika fa ny fomba azahoana ny hery, ny hery dia tsy azonao any an-tokantrano raha mijanona any ianao. Ny afo dia tsy azonao any an-trano raha mijanona any ianao. Misy olona miteny indraindray, za na tsy tonga any am-piangonana ary fa ato an-trano aho, ato ihany aho manovo hery. Tsy possible izany. Ny Baiboly dia milaza fa aza mahafoy ny fiarahantsika miangona tahaka ny fanaon'ny sasany. Aza mahafoy ny fiarahana miangona tahaka ny fanaon'ny sasany. Ilaina ny fiangonana ohatr'izao. Ilaina ny fiarahana ohatr'izao. Ato tsika ny mandray hery rahalahy sy anabavy malala. Itsika dia ohatran'ny charbon. Averiko ihany izany fanoharana izany. Nisy fotoana efa nitantarana izany. Ohatran'ny charbon. Ohatran'ny inona hoe? Charbon. Maro amintsika ny efa nampiasa charbon. Ny charbon dia fandrahoana sakafo ary ny charbon dia mirehatra. Fa saingy ny charbon tsy afaka mirehatra irery. Ny kitay tsy afaka mirehitra irery fa tsy maintsy mila namana ny charbon raha tiana hirehitra. Afaka manandrana ianao rahariva raha tsy mino ny teniko. Ndana mampirehitra charbon akiray singany iray dia ampiasao daholo ny kitay menaka rehetra dia tsotsofy dia andana andrahoy haninao io bolongany anakiray io. Mahamasaka vary sa tsy mahamasaka? Tsy mahamasaka. Mirehitra sa tsy mirehitra? Tsy mirehitra. Ny mpino dia tahaka ny charbon. Tsy maintsy misy maromaro ao, tsy maintsy misy mifandray ao, ary rehefa mifandray, tahaka ny Jiosy, tahaka ny mpianatr'i Jesosy, rehefa lasa nankany an-danitra Jesosy, ary rehefa niakatra ho any an-danitra Jesosy, Dia nivory ny 120 mianadahy. Ary rehefa nivory izy 120 mianadahy tao amin'ny efitra ambony, dia voalazan'ny Baiboly fa nilatsaka ny inona? Ny Fanahy Masina. Nilatsaka ny Fanahy Masina! Tsy tamin'ny olona iray nivavaka, tsy tamin'ny olona anankiroa nitokatokana, Fa tamin'ilay 120 niangona tao. Ny hery, ny Fanahy Masina dia tsy possible ho raisina ao any an-trano fa rehefa miaraka ohatr'izao tsika, mangetaheta ohatr'izao tsika, dia ho alatsak'Andriamanitra ao anatinao ny herin'Andriamanitra. Alatsak'Andriamanitra ao anatinao ny herin'Andriamanitra. Ataovy aleloia. Aleloia. Mila hery. Ny fanatanterahana ny vision dia mila hery. Ahoana hoy azafady? Ny fahatanterahan'ny vision dia tsy hosotra fotsiny no ilaina fa hery no ilaina. Misy hery mila ananana. Misy hery mila ananana. Izany ny antony ilana ny fotoam-bavaka ohatr'izao. Izany ny antony ilaina tenin'Andriamanitra ohatr'izao. Ianao raha vao tsy misy tenin'Andriamanitra. Raraka ianao ary reraka ianao. Za tato ato. Betsaka mihitsy ny olona miresaka amiko. Misy mpino miresaka betsaka. Ao anatin'ny ady, misy ao anatin'ny olana. Ary rehefa diso mifanerasera ao anatin'ny ady ianao an, mandray telefaonina ianao dia olona mitaraina, misy olona miantso anao telefaonina dia olona ao anaty olana. Miresaka mihaona amina olona ianao tonga dia problème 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 problème. Tadidio izao fa mihamihena ny hery ao anatinao. Manina hoe? Mihamihena. Izany no nahatonga an'i Jesosy. Rehefa nisy vehivavy anankiray nandray ny ravin-dambany, dia rehefa nanday ny ravin-dambany io Jesosy, io vehivavy io, dia nandeha niafina io vehivavy io hoe hanao izay tsy hitan'i Jesosy. Niaraka tamin'izay tonga dia sitrana ny aretiny. Dia taitra Jesosy, nisy olona nanendry ahy teo hozy izy. Dia hozy izy, ry Petera, tsy hitanay izay olona nanendry anao izany. Olona be da be amin'arivony aman'alina ireo, ahoana moa ny ahalalana hoe itsy ny nanendry anao na itsy nikasika anao? Tsy fantatray izay nanendry anao teo. Dia hoy Jesosy hoe, Olona nanendry ahy mihitsy teo e! Fa fantaro fa misy inona? Hery niala. Nisy hery niala tato anatiko. Nisy hery nivoaka tato anatiko. Izany hoe tsika miatrika fiainana isan'andro izany misy inona? Hery. Misy hery miala. Miatrika isan'andro ianao misy hery. Ary nay pasteur Randriarimalala Heritiana ary nahatsapa an'izany. Lazaiko anareo fa misy fotoana tena Henoko mihitsy hoe vokatry ny adin'ny olona rehetrarehetra, ady eto amin'ny firenena, problème etsy sy eroa. Za zao omaly natsoin'ireny le olona hanao fampihavanam-pirenena ireny. Natsoin-dry zareo aho hoe mba ho tonga any amin'ilay toerana mba hitondra ny hevitra hampihavana any hoe solontenan'ny fiangonana zandriny. Ah, ny adiko efa betsaka hoa, ny anareo koa ataovy ary. Aleloia. Aleloia, ataovy aloha ny any hoa. Aleloia! Tsy nandeha. Ny antony tsotra. Io ady rehetrarehetra io dia isaky ny miady ianao dia misy inona miala? Hery miala. Hery miala. Vokatry ny olona be da be mifanerasera amiko, henoko misy fotoana tena lany ny hery ato anatiko. Lany ny hery ato anatiko. Tamin'ny herinandro iny tena hitako mihitsy hoe tena Jesosy eo. Betsaka izany ady manodidina izany an. Dia hozy ny Tompo mantsy ahy. Mila tenin'Andriamanitra ianao. Mila inona hoe? Tenin'Andriamanitra. Nanomboka manovo hery indray aho amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Mihaino tenin'Andriamanitra, mihaino tenin'Andriamanitra. Amin'ny alina mifoha amin'ny roa alina, mihaino tenin'Andriamanitra, mihaino tenin'Andriamanitra. Amin'ny omaly, omaly tontolo aho, fenoiko tenin'Andriamanitra, fenoiko fiderana ny fiainako. Fenoko tenin'Andriamanitra, fenoko vavaka, manomboka feno hery indray aho, manomboka feno hery indray aho. Ataovy aleloia. Aleloia. Henoy izao. Mila hery ianao isan'andro. Amen. Teneno ny eo anilanao, mila hery ianao isan'andro. Mila hery ianao isan'andro. Avereno amin'ny gauche droite-nao mihitsy zay. Mila hery ianao isan'andro. Mila hery ianao isan'andro. Mila inona hoe azafady? Hery. Mila hery ianao isan'andro. Amen sa tsy amen? Amen. Mila hery ianao isan'andro. Tsy afaka ny handresy ianao raha tsy misy hery. Ianao izao lazaiko izao. Nampanangan-tanana teo hoe izy izy ny mbola te hiakatra, te hiakatra, te hiakatra amin'ny fiainana. Tsika rehetra rehetra nanangana teo daholo. Amen. Avereno zao Jesosy o. Jesosy o. Mbola te hiakatra noho izao Mbola aho. te hiakatra noho izao aho. Mbola te hiakatra noho Mbola izao te aho. hiakatra noho izao aho. Amen. Amen. Henoy zao lazaiko zao. Raha mbola te hiakatra noho izao ianao dia miomàna hiatrika ady lehibebe noho izao. Misy tanora be da be mihitsy miresaka. Faly ery fa misy olona mitia. I anona hono tia ahy. Hanambady ahy. Tena tia ahy hono i anona. Ah, ho atao mariazy izay. Dia misy olona faly ery fa natao mariazy. Misaotra Jesosy fa vita ihany ny mariazy. Alléluia! Vita ny mariazy. Misaotra Tompo. Tsara izany fa vita ny mariazy. Fa tadidio fa eo manomboka ny ady vaovao. Za mihitsy. Averiko, eo manomboka ny. Ady vaovao. Tamin'ny ianao mbola tsy nanambady, mamboly voky. Tsy mamboly voky. Ao amin'ny dada sy mama. Tamin'ny ianao mbola tsy nanambady, iza nividy ny akanjonao? Mama sy dada. Dada sy mama. Tamin'ny ianao mbola tsy nanambady, dia ady madinidinika amin'ny zoky sy zandry. Manomboka hanambady ianao, ady vaovao. Ady amin'ny vady. Ady amin'ny hofantrano. Hanomboka ny hofantrano a. Hamelon-janaka. Ampinono a. Ady vaovao. Sao dia falifaly hoe mizesta ereny amin'ny arabe pipip pipip. Atao mariazy zay e. Fa io inona vaovao io? Ady vaovao. Ianao aza mieritreritra fa raha afaka bac dia falifaly ery fa afaka bac, Alléluia! Misaotra Jesosy! Fa afaka bac ianao dia misy inona? Ady. Ao amin'indray ianao nisafidy ny hoe hianatra aiza université aza. Ary ny rehefa afaka bac ianao, mihamora ny zavatra atrehinao sa mihamafy? Mihasarotra. Mihamora sa mihamafy? Mihamafy. Aza mieritreritra fa raha afaka bac dia hiverina hanala CPE. Olona misy fahavoazana ianao raha mieritreritra an'izany. Fa raha afaka bac dia mieritreritra mafy lavitra noho le teo aloha. Ka raha mieritreritra ianao fa hisondrotra, iza tsara le mieritreritra hisondrotra teo, atsangano eo ny tanana. Dia miomana haninona zany ianao? Hiatrika ady vaovao. Hiatrika ady manao ahoana? Vaovao. Vaovao ary moramora sa mafimafy? Mafy. Ataovy aleloia mafy zany. Aleloia. Misy mpino mieritreritra fa te hiakatra ho amin'ny ambonimbony fa te handalo ady moramora. Non. Arakaraky ny akaranao amin'ny étape ambonimbony ny mahamafimafy ny adversaire anao. Aleloia. Aleloia. Raha mpanao karate ianao, inona moa ny ceinture voalohany mpanao karate? Ceinture, ceinture blanc, blanche, ceinture blanche. Dia raha manao karate ianao ka hiady amin'ilay mpanao karate, dia mitovy amin'io koa ny adversaire anao. Ceinture inona koa? Blanche mitovy amin'io ihany koa ianao. Alléluia. Raha mieritreritra ianao manao hoe mba te hisondrotra amin'izay, inona manarakaraka an'ilay blanche? Jaune. Ary efa maraka koa madame zany. Alléluia. Dia hiakatra kely ceinture jaune ianao a. Alléluia. Dia adversaire manao ahoana koa ny akaranao? Jaune. Jaune. Fa tsisy hampiady anao mihitsy hoe efa première dan ianao. Dia ampiadiana ary amin'ny ceinture blanche fa hiakatra deuxième dan dia misy an'izany sa tsy misy? Fa raha te hiakatra ianao deuxième dan dia olona manao ahoana koa no mety hifanandrina aminao? Première dan mitovy aminao, mitovitovy niveau aminao. Raha mieritreritra hiakatra ianao. Omena hosotra ianao androany. Misy hosotra ao anatinao. Ianao tsy maintsy miakatra. Ianao tsy maintsy miakatra. Fa miomàna ihany koa fa ny adversaire-nao mihamaninona? Mihamitombo. Mihamiakatra. Ka raha tsisy hery ianao, raha tsy manana hery ianao, ahoana ny hatrehanao ny fahavalonao? Tsy mahazo manonofy fotsiny tsika ry havana. Tsy mahazo manonofy tsika hoe Jesosy ô, efa hitako fa hiakatsakatra mirapiratsy, efa hitako daholo daholo fa tena tafita fa za ndray tsy te handalo ady. Tsisy io. Tsy maintsy mandalo ady. Fa ny mahafinaritra rahalahy sy anabavy, raha mandalo ady ianao. Ianao tsy miady irery. Amen. Ianao tsy miady irery. Amen. Misy manosika anao avy ao aoriananao. Amen. Misy manampy anao avy ao aoriananao. Amen. Misy manosika anao avy ao aoriananao. Amen, amen. Ianao tsy miady irery. Ataovy aleloia mafy zany. Alléluia. Tenenina eo anilanao ianao tsy miady irery hoe. Ianao tsy miady irery. Amen sa tsy amen? Amen. Amen sa tsy amen? Amen. Arakaraky ny adinao dia tsy maintsy miakatra ianao. Mba diniho ange re olona e. Ianao te hahazo voninahitra, te hahazo médaille d'or, te hahazo coupe du monde. Ianao te hahazo laza, ianao te hahazo fandresena miezinezina. Fandresena miezinezina. Tsofiko rano ho tonga amin'izany fandresena miezinezina. Amen, amen. Alléluia. Alléluia. Mba diniho ity teniko ity. Anisan'ny mpanao baolina malaza ary may izany hoe Real de Madrid izany. Inona koa ireny ilay malaza ireny? Barcelone. Barcelone. Iza konko? PSG. PSG. Paris Saint-Germain. Ireny anisan'ny mpilalao baolina mahay. Anontany anao aho. Anao coupe hono zany le coupe volamena be iny. Iny zany nomena azy. Halaza ve zany PSG zany? Zany Real de Madrid zany ve halaza? Raha ny football club an'Andranomanalina no manao aminy. Tsy miady. Ka maharesy izy. Football club anareo zao hoe? Andranomanalina. Andranomanalina. Dia hoe ireo zany nampanaovina anazy, FC an'Andranomanalina. Nampanaovina tamin'ny Real de Madrid. Dia nandresy ny Real de Madrid. Malaza ve izy amin'izao sa tsy malaza? Tsy malaza. Tsy malaza. Fa inona no mampalaza azy? Le adversaire manao ahoana ihany koa? Goavana. Goavana. Rahalahy sy anabavy a, minoa izao lazaiko izao, fa ianao tsy maintsy mpandresy, na manahoana na manahoana adversaire anao, na manahoana na manahoana adversaire anao. Tehaka mafy, tehaka mafy. Samy hafa mihitsy ny adinao tamin'ny ianao 18 taona. sy ny adinao tamin'ny ianao 25 taona. Hafa ihany koa ny mbola adinao tamin'ny ianao 37 taona. Ary mbola hafa ny adinao amin'ny ianao izao 49 taona izao. Samy manana ny adiny. Arakaraky ny fandresena tianao ho azo. Raha mbola te hiakatra ianao dia miomàna fa mihamiakatra ohatr'izay koa ny adinao. Za mihitsy. Androany tsika hangataka hery. Amen. Izany hoa ny ilana ny fivoriana ohatr'izao fotoam-bavaka. Satria eto ianao ny afaka mandray hery ianao rahalahy sy anabavy. Inona no nahavoa an'i Davida? Hozy izy Davida, na dia efa voahosotra ary izaho hozy izy, efa nandray ny hosotra maha mpanjaka dia tsy manana inona? Hery. Teboka iray voalohany. Voaray anao ny faminaniana. Voaray anao ny teny fikasana eto, hahazo trano aho, hahazo an'izao aho, ho vita mariazy aho, ho avy ny million, hisokatra ny lalana, za handray an'ireny, tena efa amen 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 tsisy farany. Voaray anao le faminaniana ary ianao efa voahosotra fa fantatrao hoe aiza ny olana, tsy mahatanteraka an'ilay izy, ilay hery. Ny olana manko ry havana dia izao, eto ianao mihorakoraka, eto ianao mahazo hery, eto ianao manao amen, Fa any an-trano ianao miatrika ady. Any anie ianao vao miatrika an'ilay ady e, any any am-pivarotana e, any am-piasana e, any ianao manatrika ady e. Le hery anefa tsy misy. Le vision nananana, le faminaniana nananana, le vision ao anatinao, fa le hery tsy ananana. Tsy manan-kery aho hoy Davida. Androany, mialoha ny hanohizako ny toriteny, mialoha ny hanohizako ny toriteny. Ho feno hery ianao androany. Amen. Iza izy maniry handray an'izany hery izany? Za zany. Mitsangàna eo amin'ny place-nao e. Asandrato ny tananao, azafady. Tiako ianao tsy halaindaina androany. Avereno izao Jesosy a. Jesosy a. Ny hosotra efa ananako. Ny vision efa Ny ananako. vision efa ananako. Fa ny heriny tsy ampy. Fa ny heriny tsy ampy. Tsapako kely ny heriko. Tsapako kely ny heriko. Afahako miatrika. Afahako miatrika. Any vision ngeza be ananako. Any vision ngeza be ananako. Androany aho mila hery. Androany aho mila hery. Mila hery. Mila hery. Mba hahatanteraka ny vision-ko. Hahatanteraka ny vision-ko. Dia mila hery. Dia mila hery aho. Hahatanteraka ny vision-ko. Hahatanteraka ny vision-ko. Mila hery aho. Mila hery aho. Mila hery aho. Mila hery aho. Mila hery. Mila hery aho. Meo hery aho Jesosy. Meo hery aho Jesosy ah. Tsy vitako za samirery. Tsy vitako za samirery. Tsy vitako za samirery. Tsy vitako za samirery. Tsy vitako amin'ny hery maha olombelona. Tsy vitako amin'ny hery maha olombelona. Fa mila herin'Andriamanitra. Fa mila herin'Andriamanitra. Tsapako le tenin'i Davida. Tsapako le tenin'i Davida. Fa na mbola tsy manan-kery loatra aho. Fa mbola tsy manan-kery loatra. Na dia efa voahosotra ho mpanjaka Na dia aza. efa voahosotra ho mpanjaka. Jesosy ah. Jesosy ah. Feno ny herinao aho. Feno ny herinao aho. Mila Fanahy Masina. Mila ny Fanahy Masina. Mila hery. Mila hery aho. Mila hery. Mila hery aho. Mila hery. Mila hery aho. Samia mivavaka angatao izany herin'Andriamanitra. Yes. Mila hery aho Jesosy. Mila Hery hery. entiko miatrika ady. Mila Afako hery, mila hery, mila hery. afako miatrika ady. Mila hery aho. Afako Mila- miatrika ady. Afahako miatrika ady. Meo hery aho Jesosy. Afahako miatrika ny fahavaloko. Afahako miakatra. Meo hery aho. Afahako miakatra. Afahako miady. Afahako mandresy. Meo hery ahafahako mandresy. Meo hery ahafahako miatrika ny adiko. Izay mihitsy lazainao. Meo hery aho fa te handeha lavitra hoe. Meo hery aho Jesosy ah. Te hiakatra ambonimbony kokoa aho. Te hiakatra. Hery Te hiala amin'izay avanao. tena misy aho. Hery Arotsay Jesosy ah. izany Kely avanao. ny hery ato anatiko Jesosy ah. Fa mila hery ahatongavako an'izany. Mila hery ahafahako miatrika ny adverserako. Mila hery ahafahako miatrika ady vaovao. Mila hery ahafahako miatrika ny ady mafimafy kokoa. Hery, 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 hery. Manovo hery aho, manovo hery aho. Mila Raisiko ny hery, Israelinao izany ahidiny izay hery, Fanahy Masina. ahidiny hery, arotsainy hery. Mangetaheta Mila hery ny hery aho. avy aminao Mila izany. hery, mila hery aho Jesosy. Ahidinao Mila hery aho anatin'ilay Jesosy. hery. Mila hery aho Jesosy. Afahana Arotsay matanjaka. izany hery izany. Meo hery aho Afahana Jesosy ah. Tompo. Afahako miatrika ny adiko. Meo hery aho. Miatrika ny ady Afahako sy ny miatrika olana eo fiainana. Meo hery aho Jesosy ah. Afahako miatrika ny ady eo anatin'ny tokantranoko. Afahako miatrika ny ady eo amin'ny sehatry ny asa. Meo hery aho Jesosy ah. Meo hery aho. Fa eto ny hery avy aminao androany. Afahanay miatrika ny ady eo anoloanay Tompo ô. Mila mandresy izahay. Mila tahina izahay. Mila lasa lavitra izahay. Omeo hery izahay androany. Ahidina eto androany. Le hery avy aminao. Le hery avy aminao. Ampatanjaka anay Davida androany. na dia efa Ampahery mpanjaka anay Jesosy androany. dia mbola Eto amin'ity nasany toerana laza ity. fa tsy ampy hery izy fa kely ny hery ao anatiny amin'ity androany ity meo hery ah meo hery ah atanjao ny hery ato anatiko Jesosy ah atanjao atanjao lazao hoe atanjao ah atanjao ny heriko Jesosy ah tsy te halemilemy ah tsy te ho reratreraka miatrika ny adiko miatrika ny adverserako fa oka tena hery ah oka tena hatanjaka oh lazaiko fa mahery ah mila hery ah mila hery ah mila hery ah atanjao atanjao ah Fanahy Masina. meo hery ah meo hery Tsy ah manaiky ho resy izany izahay. Tsy manaiky ho potika izany izahay. Amin'ity fotoana androany ity, mila ny hery avy aminao izahay. Atonga anay hatanjaka, atonga anay handresy ny adverseranay. Omeo hery izahay androany. Mila hery izahay androany. Samia hivavaka mafy anao androany. Angatao ny Fanahy Masina androany. Hanome hery anao androany. Hampatanjaka ny fanahinao androany. Teneno ny Fanahy Masina manao hoe, Mila hery avy aminao aho. Mila hery avy aminao aho. Mangetaheta ny hery avy aminao Ilaiko aho e. ianao, Fanahy Masina. Oh, Fanahy Masina ô. Ilaiko ianao Fanahy Masina hanome hery ahy. Ilaiko ianao mafimafy faraparany. Asandrato ny tananao. Dia lazao, ireo izay tena mangetaheta, ireo izay tena te ho lasa lavitra, ireo izay tena vonona hiala, ireo izay vonona te hisondrotra amin'ny fiainana. Dia lazao hoe, Meo hery aho Jesosy a. Tsy mety amiko ity toerana misy ahy ity, fa mila hery aho Jesosy a. Hery ny ahafahako mandeha lavitra e. Hery ny ahafahako mandresy e. Herin'Andriamanitra. Hery, hery, hery. Mbola lavitra ny lalako fa mila hery aho e. Mbola lavitra ny vision-ko fa mila hery aho Jesosy a. Ahatanteraka ny Hery vision-ko, ahafahanay ahatanteraka ny mihazakazaka. nofinofiko. Hery ahafahanay manompo Anao. Hery ahafahanay mitady Anao. Hery ahafahanay Tompo ô. Tsy ho resy mandrakizay. Izany no ilanay amin'izao Dia hoe fotoana raha izao. afahako Izany no manatratra ny tanjoko. angatahanay amin'izao fotoana izao. Ilay hery avy aminao. Mila anao izay Fanahy Masina ô. Mila anao izay Fanahy Dia hoe Masina. raha tanteraka ny Omeo hery izay amin'ity nofinofiko. fotoana ity. Omeo hery izay androany. Hery, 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 hery. Asandrato ny tananao. Dia tovozo mihitsy. Raisiko, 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 raisiko. Raisiko izany hery izany. Raisiko izany hery izany. Aoka tsy halemilemy ianao. Aoka tsy halemilemy ianao. Asehoy fa efa feno hery ianao. Asehoy fa matanjaka ianao. Oh, samy miatrika fiainana ianao. Samy miatrika ady ianao. Samy miatrika ny zava-misy ianao. Omeo hery aho Jesosy ah. Omeo Raisiko hery ny hery aho. avy aminao androany. Raisiko ny hery avy aminao androany. Manenika amin'ny tenako izany. Mampatanjaka ahy izany. Mampahery ahy izany. Raisiko izany. Raisiko izany hery izany. Raisiko izany herin'ny Fanahy Masina izany. Midina tao anatiko Tsy izany manahaka raha tsy feno hery androany. Tsy manahaka raha tsy feno hery. Tsy manahaka raha tsy feno hery. Midina ato anatiko ny herin'Andriamanitra. Midina ato anatiko ny herin'ny Fanahy Masina androany. Tsy manahaka, tsy manahaka. Tsy maintsy mandray hery aho. Tsy maintsy mitombo. Nenah Pasitera nahazo anah tamin'izaho mbola tsy mivavaka tato aho mibontsina be io kiboko. Ary be ilay mibotsi-kibo amin'izao a! Botsina ohatry ny ahoana? Lazain'ny dokotera fa hoe efa bevoka aho nefa za dimy taona tsy niteraka tsy nahazo zaza mihitsy dia misy ohatry ny trondro mandehandeha ao anatin'io kiboko io dia atao ny echo a, atao ny retraretra tsy tazana ilay izy nefa ilay kiboko mihangeza mihangeza ihany dia avy eo nisy nitondra nivavaka tato aho an dia. Nisy nitondra nivavaka tato? Nisy nitondra nivavaka tato aho Dia natao ny délivrance dia nandroso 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 teny aho dia ohatry ny hoe nenihena ilay kiboko nenihena ilay Fa ilay izy tena mibontsina be mihitsy. Mibontsina ohatry ny ireny kibo dimy volana ireny hozy ny dokotera hoe dimy volana io. Sady marary, ohatry ny hoe misy biby mandehandeha izany ao. Ohatry ny hoe misy biby mandehandeha mihitsy tao anatin'io kiboko io. Dia avy eo aho taprès taorianan'izay aho an, Nanao délivrance foana dia ne afaka ilay izy ne afaka ilay izy dia avy eo any toe jaza nahazo an'ity zaza ity nefa efa dimy taona fanambadiana koa tsy naha tsy niteraka. Aleloia. Zay no tsy nampiteraka anao zany? Nampiteraka anah zany. Aleloia. Dia vao afaka ilay izy dia nitoe-jaza. Nitoe-jaza vao afaka ilay izy. Aleloia! Tsy maintsy afaka hoa raha vao tonga ato ao amin'i Jesosy. Teneno an'izay ny eo anilanao, tsy maintsy afaka hoe raha vao tonga ao amin'i Jesosy. Ndana mipetraka haingana. Ie, inona ny anao, inona ny anao? Ny anah aretim-po namonjen'i Jesosy ahy nahatonga anah lasa nivavaka teto a, efa nalemy daholo ny tenako iray manontolo dia na nataony nataon'ny dokotera aho hoe hoano daholo izay zavatra rehetra rehetra tianao dia efa nanana vola be tamin'ny sase anay fa tsy nahasitrana anah le vola dia nivavaka aho hoe Jesosy a za mba sitrano fa mbola madinika kely ny zanako Dia avy eo dia nisy hery be nampatanjaka anah aloha, dia avy eo dia hoe aiza ny lalana tokony alehako, dia nisy feo amin'izay niteny anah hoe mandehana hozy izy, dia mitehako ny télé, dia pasitera tamin'ilay mbola nahia kely iny tamin'ny 2011 iny no nitohira anah hoe ah io ny lalana andehananao, dia nandeha nivavaka nankaty aho fa tsy hitako ity, dia ny vadiko nitondra anah tato, Dia vao nivavaka teto amin'ny alitara Pasitera dia ozy ny hoe tsofiko ozy izy ny rivotry ny Fanahy Masina hamakivaky hatrany amin'ny farany aoriana aloha dia avy eo mankany ampovoany dia za tao ampovoany dia tonga dia nianjera dia rehefa nianjera iny aho dia ohatran'ny voly be ny tenako dia nibatanana keto ampovoany amin'ny teto amin'izay aho satria ohatran'ny nisy rivotra be niditra teto amin'ny tratrako dia teto amin'izay aho dia nanomboka nitsijary tsirara teto aho dia ohatran'ny nisy zavatra niala daholo tany amin'ny tenako aho dia nisy zavatra ohatran'ny nampidinina tao anatiko dia avy eo aho lasa tsy narary fo intsony fa Sambatra be aho dia nahafaly be anah daholo ireo olona rehetra rehetra. Dia tonga dia sitrana. Tonga dia sitrana nefa. Tonga dia natanjaka. Tonga dia natanjaka aho dia izay namp. Nefa nalemy ny vatanao iray manontolo. Nalemy sady efa nivonto be ny tongotrako anankaroa ireo koa ary efa nivonto mainty. Ianao koa izany ilay mivontovonto ireny koa. Ireny tongotrako ireny toa efa nivonto be dia manaikitra be ohatran'ireny misy biby ireny tany anatiny dia vao vita batisa tonga dia tsy miverina intsony andrak'ity ny andro alina ilay izy. Ah, dia bevoka fito volana koa ianao? Dia ohatran'ny hoe bevoka fito volana indray ny kiboko. Dia nanao echo dia dokotera niteny hoe potika ny atiko, dia potika ny avokavoka, dia potika ny sine fotsiny izay sy sy potika. Ny tsinay ihany sisa no tsy potika, fa avokavoka potika, ny aty potika, ny afero. Dia potika daholo. Dia mandeha amin'ny dokotera nefa aho tsy tsy mahazo fanafody. Tsy. Dia ahoana nahatongavanao teto? Dia tonga teto aho nisy olona nitaona anah hoe bevoka ve hozy izy ianao? Dia hoe izaho aho tsy bevoka fa marary. Dia ndao hozy izy hoentiko andrefana Ampohizanahary fa any misy fivavahana manasitrana. Dia noentiny teto aho andro alahady dia noentina teto nodelivrena dia mivoaka ohatran'ny hoe vaky fa faty vaky ireny hozy izy tenenin'le mpanao. Mivoaka inona? Ohatran'ny ma maimbo be ohatran'ny faty vaky ireny. Maimbo be? Ie. Fako fako vaky? Ie. Fako? Faty? Hay faty vaky? Dia masina be hozy izy, dia niverina teto aho ala. Fa nga moa tsy henonao le izy hoe misy. Za tsy maheno fa. Tsy naheno to tsy tompon'ny tenanao nga ianao? Ie tsy naheno aho fa le mpanao délivrance niteny. Dia niverina aho alarobia dia niresin'ny papa be teto aho. Dia i vata koa tsy mahazo miatatra intsony fa efa manjokozoko tsy tsy afaka miatatra fa eto fotsiny. Dia niresin'ny papa be teto aho andro alarobia dia ni-délivrer ny kiboko nahalampa ohatr'ity mikasika eto dia tsy zakako fa manaintaina marary be. Dia nefa ni-délivrer ny papa be aho fa kiboko sy hay kasihana eny poseposerina. Dia nivoaka avy teto aho dia nody tany an-trano. Dia tonga dia nanao ahoana? Tonga dia nipipika, nisy zavatra nipipika tany anatin'ny vatako dia tonga dia niantatra, tonga dia nisotra soma. Dia tonga dia sitrana? Tonga dia sitrana. Dia nanao ahoana ilay kibo nivonto be? Tonga dia nisitrana nihena ilay ilay kibo dia. Dia manao ahoana ianao izao? Efa sitrana, salama tsara. Nefa lazain'ny dokotera mapotika ny aty, ny afero rehetra rehetra. Ie, efa. Sitrana ianao izao? Sitrana. Oviana izany tantara izany? Tamin'ny 2009. Afaka ianao izao? Afaka. Horakoraka mafy e! Ha! Tamin'ny 2009 ity vehivavy ity nefa saiky maty a! 14 taona aty aoriana, izy mbola velona soamatsara. Alléluia! Makà place, makà place fa efa alefa. Iza ny anaranao? Ah, Sœur Anjara ny anarako. Inona ny saika nahafaty anao? Ah, ny saika nahafaty anah tamin'ny 2020 tao anatin'ny confinement, leo ny mijery télé dia hozy aho, iza amin'ireto fiangonana ireto ary zany misy anao Jesosy? Dia ho eto amin'izay tena misy anao aho fa za tsy te ho entina any Andohatapenaka amin'ity covid ity fa toy ahy izay misy anao. Fa voan'ny covid ianao? Mbola tsy voa aho fa leo fotsiny aho amin'ilay tsy mivoaka, ilay tsy mba mandehandeha fa hatramin'ny sivy no mivoaka. Dia na, ny rahampitson'iny iny narary, dia rehefa narary aho dia noentina tamin'ny dokotera, dia iza mantsy an'izany ho eto amin'ny dokotera libre aho. Dia tany aho dia ilay dokotera indray no manontany hoe inona ny aretinao? Dia reo aho azon'ny voto be ohatran'ireny ponena moto ireny ity dia nisy zavatra nivoto tato nefa tsy marary aho. Dia hoy za mantsy dokotera, ianao indray ve hoa no manontany nefa ianao nianatra fito taona? Reo hoa reo, reo jereo fa reo no marary anah. Dia za mbola afaka niteny tamin'io. Dia ny tonga ny hariva dia inona izany hozy ny atao anao, comprimé sa tsindrona? Dia mahagaga hoa fa ianao nianatra indray no manontany anah. Dia omeo hoa ze omenao fa hody aho. Dia nomeny com, omeo comprimé hoa fa sao dia misavy. Dia nomeny comprimé aho. Dia nohaniko, arakaraka ny nanako ny pasitera, nivoto indray ity molotra ambony ity nanakona an'ireto. Voto ny orona sy ny molotra. Nivoto ity dia nitakofa indray ny lavakoroko. Dia ny tato nisy zavatra nivoto tato dia misy koa tato. Ity efa ohatr'izany. Ny alin'iny aho tsy na- tsy tsy nahay nipetraka fa sempotra. Dia tadidiko tampoka ny sasaky ny alina, toritenin'i Pasitera Rabearivony, mbola tsy nivavaka tato aho a! Dia hitako ny toriteny, tadidiko ny toriteny nataon'i Pasitera Rabearivony hoe, Ny devoly ozy rehefa hamono anao a, andro sasakalina izy tena hamono anao, tonga tadidiko iny tonga de tafatsangana aho, de za efa tsy afaka miteny firy, de navadibadiko le carnet de nofohaziko le zanako, de tondroiko fotsiny fa za fa tsy afaka miteny, etsoina pasitera ve ozy de eny hoa, de nasesiny, efa ho folo nataony a, de tsisy namaly, fa rehefa niantso an'i pasitera izy a, de namaly ianao, Dia nivavaka ho anah, ataovy amin'ny sofiny ity telephone ity hozy Pasitera. Dia teo amin'ny sofiko dia nivavaka ianao, za moa tsy afaka miteny intsony. Dia nivavaka ianao, dia rehefa nivavaka ianao dia hozy ianao ny farany, fefak'adiny ianao nivavaka dia hozy ianao hoe, mivavaha ranabavy a, mivavaha ianao fa misy ny devoly amin'izao fotoana izao ary io covid io a, devoly io fa mivavaha mafy ianao dia miorena mafy. Dia za na manaiky tsia na tsia anao satria za tsy afaka miteny intsony. Dia matoria fa azo tory ianao hozy izy ianao. Dia reniko aho na nialan'ny olona teo akaiko aho raha tsisy henoko daholo, maraina ny andro aho, na maivana ny amiko, nitsangana aho nanotsam-bava, dia nisy zavatra ohatran'ny rehoka be dia be izany aho nivoaka tao. Rehefa afaka iny nanotsam-bava aho, nisotro rano aho, ohatran'ireny tsy narary ireny aho. Sitrana ianao? Sitrana. Nefa efa tapina ny orona sy ny vava? Ie, dia hozy aho, aiza re no hisy an'ity fiangonana ity e? Nanontany olona aho, aiza? Dia hoe nandrefa an'Ambohijanahary. Komidy anie izao tsisy fiangonana, mahita lalana foana aho ah! Lasa avy any. Tatsy zany nandeha tao an-trano lavalava. Tao no nianarako an'ilay hoe dasin'ny tsimo vaky loha nampianarin'ny pasitera. Tao amin'ny trano lavalava ao, tamin'izay fotoana izay narary pasitera Tovo. Dia tao aho nandeha dia hoy izy aho, sitrana aho Jesosy a, fa za tsy hiala amin'ity fiangonana ity intsony aho mandra-pahatapitry ny aiko fa hiorina ato aho, tsy hiala intsony aho aho. Horakoraka! Tsy miverina intsony mandrakizay mahereza! Tahin'ny Tompo. Tena faty. Tamin'ny bevokan'ny zanako voalohany aho dia za zany efa bevoka tamin'ny voaloha dia mbolana ilay izy dia afaka. Dia faharoa amin'izay aho narary vao nanana anazy aho dia narary. Dia marary kibo foana foana. Marary kibo manao ahoana? Marary kibo manodika dia avy eo aho mivoaka izany dia izay zavatra tsakoiko, izay zavatra hohaniko dia iny ihany no mivoaka avy eo. Izay zavatra tsakoana dia iny no mivoaka any amin'ny fivoahana. Izay zavatra hohaniko dia arakaraka izay fihinanako azy sy izay fitelomako anazy eo. Dia nandeha dokotera aho dia omeny fanafody dia tsy sitrana fa vao may marary foana. Nandritry ny fotoana maromaro izany? Nandritry ny iray volana aho izany nihinana fanafody avy amin'ny dokotera. Ah, ilay zavatra mivoaka ohatr'izany? Nandritra ny nanomboka vao nipetraka izy dia mandra-pahafeno ny 2 volana. Dia na, dia avy eo aho rehefa nandeha dia nitety, dia avy eo nankany amin'ny mpanotra amin'izay satria fantatra hoe zavatra nataon'olona ilay izy. Dia tonga tany amin'ny mpanotra aho dia hozy ilay mpanotra hoe tsy, tsy zaza hozy ity fa mila esorina dia mila diovina ny kibonao a, fa ianao nisy namosavy dia tsy avelany hiteraka izany mihitsy ianao hozy izy, dia mila diovina io. Dia avy eo aho Nisy olona nitondra ahy hoe ndao hozy izy rahavavy hivavaka fa matoa io napetrak'Andriamanitra ao dia izy miandraikitra an'io fa aza manaiky atao an'izany. Dia nivavaka taty aho, nandeha tendrombohitra aho Lozoma, dia talata aho nankaty aho, dia sitrana, tsy narary intsony mandra-pahateraka an'azy aho. Tsy narary intsony? Teraka soamatsara. Dia dia nanao ahoana ny kibonao? Tsy narary intsony ilay kibo fa sitrana soamatsara. Tsy nisy intsony ilay hoe izay zavatra hohanina ihany no mivoaka? Tsy hisy intsony, vao vao avy eny an-tendrombohitra aho dia tsy hisy intsony. Vao nivavahana indray mandeha fotsiny izany? Vao nivavahana indray mandeha fotsiny dia sitrana, afaka tsara. Izao ny zanako izao efa anankitelo. Tahin'ny Tompo nisy sy fitehaka izany. Tamin'izaho mbola nianatra dia toton-dranorona foana. Dia mandeha ra orona. Ye, eo tsy manina, eo eo tsy manina, eo tsy manina, mandeha ranorona foana. Nandeha ranorona foana dia hozy ny dokotera hoe mifoha sigara hozy izy fa tsy afaka mihitsy io aretina anao io. Dia tamin'izany izahay mbola nivavaka tany amin'ny fiangonan-dehibe aho fa nisy fotoana sendra nandalo tao Fianarantsoa Papa be Pasitera René. Izaho tamin'io mbola tsy nivavaka tamin'ity fiangonana ity. Fa sendra nandalo tam. Dia isaky ny inona no mandeha ran'orona? Isan'andro isan'andro mihitsy mandeha ran'orona. Raha vao miasa saina aho dia mandeha rà ny oroko. Raha vao mamay ny andro aho dia mandeha rà ny oroko. Raha vao ohatry ny hoe raha vao mipetrapetraka kely aho izany raha vao mamay be fotsiny. Dia mandeha ran'orona foana? Dia mandeha rà orona foana. Dia hozy ny dokotera hoe tsy sitrana mihitsy hozy izy fa mifoha sigara ianao. Ianao efa nandeha dokotera dokotera foana? Efa nandeha dokotera maromaro teo Fianarantsoa. Dia dokotera no niteny an'izany hoe Ny hoe mila mifoka sigara. Hozy ny dokotera mila mifoka sigara godoloka maitso ianao hozy izy a, fa tsy sitrana tsony io aretin'orona io. Dia ahoana no nahasitrana anao? Dia sendra nandalo tany Fianarantsoa Pasitera René tamin'izany aho. Izaho mbola tsy nivavaka tamin'ity fiangonana ity fa nandalo tamina fianakaviana anankiray izay izy, mpiara-mianatra taminay. Dia ahoana no nataony? Dia sendra nandalo tao aho dia hozy izy hoe, délivrena daholo hozy izy nareo ato amin'ity trano ity. Dia izaho amin'io izany tsy resy lahatra satria izaho mbola tsy mivavaka. Dia izaho nilefa. Dia hoy izy, izy iny rahalahy mivoaka. Nilefa, nilefa ianao, nandositra ianao. Za nilefako, za tsy mahalala ilay délivrance, dia hoy izy, izy iny rahalahy mivoaka any iny, asaivo mankaty daholo délivrena. Niterem papa mafy be teto amin'ity oroko ity aho, mandrak'ity ny androany tsy nandeha raha tsony. Tovy Aleloia! Mahery sa tsy mahery ny Jesosinao? Ny vatako manontolo izany hatramin'ny tony masoko tony mivonto daholo. Ilay mivonto be ireny? Misy rano. Dia dia ilay mpitseriny ireny, dia ilay ohatran'ny éponge ireny? Eny tompoko. Dia rehefa mivavaka tato aho, izaho tsy mivavaka tato. Dia efa nitsaboana nitsaboana foana? Dia nitsaboana rehefa efa hoe aretina sempotra satria izaho sempotra be taloha. Sempotra, misy aretina sempotra tamin'izaho mbola kely ka hatramin'ny lehibe. Dia ahoana no nahafaka anao? Dia rehefa nafaka na nentina nivavaka tato fa nitsaboana aretina inona ty fanafody rehetra rehetra na nitsaboana anah fa tsy sitrana aho fa rehefa Dia ilay mibotsina ireny koa ny kibo izany? Eny tompoko. Dia mibotsina ny tongotra? Eny tompoko, mivoto daholo hatramin'ny torimasoko. Ilay misy rano ireny mihitsy izany ny vatana? Misy rano. Dia ahoana no nahafaka anao? Oviana ianao ny afaka? Dia za an, mbola tsy resy lahatra aloha nisy nitaona anah tato hoe hivavaka dia mbola tsy resy lahatra aho. Fa rehefa nisy fotoana amin'izay le re sempotra be iny amin'izay. Efa ho faty mihitsy. Efa ho faty mihitsy ny hoe asma asma. Fa rehefa tena hoe nanolo-tena amin'izay aho nisy nitondra anah tato hoe andao entina any avaon'ny oloko fa delivrena ianao dia afaka io. Rehefa nivavaka amin'izay tonga tato aho natao delivrance fa tena sitrana aho izao. Tsy miverina intsony. Tsy miverina. Tsisy mivotivoty intsony. Tsisy mivotivoty. Ataovy horakoraka mafy be. Iza taminareo no efa nahita an'ilay olona mivontovonto feno rano ireny? Atsangano ny tanana izay efa nahita olona. Mahafaty ireny sa tsy mahafaty? Mahafaty sa tsy mahafaty? Ahoana ny fahitanareo azy? Maty sa velona? Maty sa velona? Raha mbola niaraka an'ilay nandresy ny fahafatesana, tsy maintsy velona rahalahy sy anabavy. Sitrana tsara ianao izao. Tena sitrana tsisy aretina tsony aho zao fa. Oviana ianao nomboka sitrana? Efa tamin'izaho nitaiza kely. Tamin'ny 2000 firy? 2000. 2010 aho nivavaka teto. 13 taona lasa izay? Eny tompoko. Sitrana tanteraka? Sitrana, tsy miverimberina. Horakoraka mafy be! Inona no nahazo anareo rahalahy? Fiadanam-po Pasteur, fiadanam-po. Inona no nahazo anao? Tato Pasteur nisy nanao radio zany, dia nanao an'izao ilay radio valina radio tato amin'ity trano ity. Dia nentiko nandeha nivavaka teto ilay izy, nanao délivrance. Inona ny filazan'ny dokotera an'izay aretina izay? Tsy nianjera, tsisy n'inona, tsisy fantatro ilay izy. Dia inona ny filazany azy? Tsy niteny ve izy hoe cancer na ohatr'izany? Tsy cancer ilay izy. Dia nentiko nivavaka teto ilay izy dia efa sitrana Pasitera. Izany e? Tsy natao plâtre, tsy natao n'inona? Plâtre fa dia tsisy. Fa sitaka niala ho azy teo izany? Tsy nanao. Nandritra ny firy taona nisy an'io aretina io? Tamin'ny taona lasa iny. Volana maromaro, kely fotsiny nivavahako teto. Dia efa nisy fotoana efa nitsaboanao ihany ilay izy? Efa tena fotoana lava be. Nitsaboana foana? Firy taona teo nitsabo an'ilay izy? Taona iray. Taona iray ilay izy. Ah, dia, dia, izany, taona iray teo nitsaboanao ilay izy nandehanana dokotera? Ah, dia fotoana vitsy kely nanasirina no tonga teto izy. Dia tsisy niniana nitranga mihitsy tao anatin'ilay fitsaboana? Tsisy. Tsy nisy fanasitranana? Tsisy. Nisy fanatranana fa nivavaka teto. Ah, le, le tany amin'ny dokotera ka, le tany amin'ny dokotera. Tsisy fanasitranana. Tsisy fanasitranana? Ah, tsisy. Fa ireo nivavahana teto? Teto, ah, Firy andro ianao nivavahana? Ah, amam-bolana maro izay madama. Aiza ny vadinao aiza? Ah, amam-bolambolana maromaro nivavahana izy. Dia miverina amin'ny laoniny tsara. Ah, averina amin'ny laoniny. Tsy marary intsony. Ah. Miverina ny mikambana ho azy. Miverina kambana. Asio fitehaka mafy izany. Sitrana. Ataovy tsara an'izao hoe. Alléluia. Horakoraka. Ah, tena tia Jesosy le tanako hositrano dia. Zay no nahatonga anao mivavaka. Alléluia. Raha ny paozinareo zao koa loatra no tsy mora ny nandresy lahatra anareo a. Zany e. Tsy fitehaka mafy zany. Mahereza rahalahy. Mandroso mandroso. Inona ny saika nahafaty anao inona? Saika nahafaty ahy zany dia nibontsina ny kiboko. Bontsina ny inona koa e? Vina. Nibontsina ny kiboko. Firy taona? Enim-bolana nibontsina ny kiboko. Zany, bontsina be mihitsy ve? Ie, ohatran'ny sivy volana mihitsy. Amin'ny alina aho tsy matory fa miankin-drindrina. Inona hono nahatonga an'io hozy ny dokotera? Dia tsy haiko hozy ny dokotera fa jeren'ny dokotera radio aloha tsy hitany hoe inona fa rano fotsiny amin'ny foko. Dia ahoana no nahafaka azy e? Ny niraisinao indray andro, indray andro fa enim-bolana aho tsy natory fa miankin-drindrina fotsiny aho. Fa maninona no tsy matory? Sempotra? Sempotra raha matory. Amin'ilay izy mibontsina be? Hum, dia indray andro aho niraisinao tatsy, indray andro fotsiny aho niraisinao amin'ny alina iny tonga dia nahita tory amin'ny alina. Horaka horaka mafy be! Aleloia! Dia nanomboka nihena? Nanomboka nihena, nihena, enim-bolana nanao délivrance dia nihena dia izao tsy. Nefa ohatran'ny efa sivy volana mihitsy? Ie, ohatran'izao ny. Ao e! Horaka horaka! Aleloia! Manao ahoana ny fahitanareo azy? Velona sa tsy velona ny Andriamanitrao? Mahereza mazahoa place. Malaky malaky. Inona no nahazo anao? Ny nahazo anako Pasteur dia za le nitsidra nandritra ny 15 taona. Nitsidra? Le mandeha ra kely reny foana dia 15 taona? 15 taona, efa nijoroako vavolombelona. Dia inona ny fitsaboana efa nataonao? Efa nitsabo tena tany amin'ny dokotera hatrany amin'ireny professeur ireny fa tsy nisy fanasitranana ao anako fa tato ihany nahasitrana anah. Ataovy Aleloia! Firy taona ianao nitsabo tena? 15 taona. 15 taona nitsabo tena foana? Eny Dia tsisy niniana niova mihitsy? Tsisy niniana niova fa efa nivadika cancer tany anatiko ara le izy amle za le nisy rà nandeha. Izay filazan'ny dokotera nivadika cancer? Oui, oui. Dia izay no nahatongavana nivavaka teto? Izay na. Dia firy andro nivavahana na firy vola nivavahana? Tao anatin'ny telo volana dia nitsika tanteraka. Tsisy intsony? Tsisy intsony. Tonga dia maina tanteraka? Maina tanteraka. Horakoraka mafy be! Izao no fantatro e, raha mbola miaraka amin'i Jesosy ianao tsy maty izany ianao! Tsy maty izany ianao! Afaka tanteraka amin'izay. Amen. Misaotra. Afaka tanteraka. Afaka tanteraka. Velona soa aman-tsara. Velona soa. Mahereza, alefaso ny manaraka, alefaso ny manaraka. Alefaso ny manaraka. Inona ny saika nahafaty an-dry? Za pasitera isaky ny amin'ny sasak'alina dia dia mahita zavatra isa isa be da be dia dia vao tonga eo amin'ny vao mijanona ilay isa dia misy zavatra mamatipatitra be ny vatako dia mifoha amin'ny alina dia ma dia ohatran'ireny lasa adala ireny dia natao délivrance tany an-trano aho dia taty dia sitrana. Firy taona ry izao? 14. Ohatran'ny hoe ilay vao mikipy iny ny maso dia mahita isa, karazana chiffre izany chiffre? Ie. Efa niainako izany. Tamin'izaho mbola kely aho tena mijaly mihitsy mahita zavatra io masoko io, niainako izany. Dia tsisy nahafaka azy mihitsy? Tsy nisy. Dia ni-délivrer-ny re? Ie, dia afaka. Sy fitehaka mafy izany! Mahereza ny tanora kely.